manana ny fomba fiasan'ny vondrona mampara ao anatin'ity anteny mirapirenena ity raha nambaran'Andriamatoa Brunel Razafintsandraofa solombavambahoaka voafidy tao Ikongo ho azy ireo dia ny fiarovana ny Madagasikara eo amin'ny lafin'ny toe-karena sy ny kolontsaina izay no imasoana. Raha za eo amin'ny mampara manokana zany dia mifametraka hoe azo atao ny solombavambahoaka ao anatin'ny mampara ny mitondra volavolan-dalàna hoentina eo anivon'ny mampara aloha. Zany hoe manana za afaka manao zany na afaka mandray initiative de loi zany ny député tsirairay ato anatin'ny mampara. Izay no fitsipika ny fametrahana. Dia rehefa avy eo zany vorona mampara no miaraka manosika n'iny lalàna iny mba holana mba hiatra eto ny firenena. Ka ny tsirairay ao anatin'ilay fikambanana zany dia samy manana ny fijeriny sy ny famolavolana. Fa ny aloha zany za manokana dia volavolan-dalàna saka hitodika mandrakariva amin'ny fiarovana ny tombotsoa amin'ny Malagasy sy ny fiarovana ny Madagasikara amin'ny ankapobeny. Dia tafiditra ao ihany koa rehefa vitako ilay volavolan-dalàna amin'izao ny manatsara ny fampianarana sy manome tombotsoa amin'ny mpampianatra. Satria heveriko fa fototsy ny hoavy taranaka sy hoavy ny firenena ray manontolo ny fampianarana.